Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ankafaliana indray no anolorana anao fandaharana mahakasika ny mety ho toetry ny andro ary ho an'ny alahady, alatsinainy ary ny talata ho avy izao indray. Mahakasika ny izay indrindra ary dia ho an'ny anio moa izany ka hatramin'ny rahampitso dia mbola mitoetra hatrany ny varatraza no handrafitra ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny, izany hoe mbola mitoetra mangatsiatsiaka izany amin'ny ankapobeny. Amin'iny afovoan-tany rehetrarehetra iny, indrindra moa fa amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy rehetrarehetra iny izany. Ao anatin'izay ihany koa ho an'ny rahampitso izany dia ho mafy ny fitsokon'ny rivotra, ny rivotry ny izay varatraza izay ho an'ny faritra maro saika manerana ny nosy ao amin'ny afovoan-tany ka hatramin'iny ampahatelony avaratry ny nosy rehetrarehetra iny. Horesahantsika ao anatin'izay ihany koa ny aty an-dranomasina, misy ny alin-drano vaventy avy aty atsimo andrefana izay somary mampahery ny onjan-dranomasina amin'iny morontsiraka ao anelanelan'ny Toliara sy Taolagnaro iny. Tokony hitandrina araka izany fampiasan'ny ranomasina amin'iny ho an'ny rahampitso alahady mitatra aty amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana izay ranomasina mahery izay vokatry ny alin-drano avy aty atsimo atsinanana kosa raha ho an'ny alatsinainy sy ny talata ho avy izao. Ho an'izay toetry ny andro izay ary dia hojerentsika amin'ny antsipiriany kosa rahampitso maraina izao dia Ahitana orana malefaka avokoa araka izany ny morontsiraka atsinanana manontolo aty amin'iny Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana iny raha toa ka mandrahona izay arahan'herika hatrany anatsefatsefany eny ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany rehetrarehetra. Any amin'ny faritra sisa moa dia ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro ho an'ny rahampitso ihany dia Mbola manorana hatrany Sava, Analanjirofo, ny faritra Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Mbola mandrahondrahona izay mety arahana orana manify na erika ny afovoan-tany rehetrarehetra iny. Somary mandrahondrahona ihany koa ny faritra Melaky sy Atsimo Andrefana raha toa ka ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny vinavina ho an'ny maripana moa ho an'izay rahampitso izay ary dia manodididina ny 21 izany ny aty amin'ny afovoan-tany. Raha toa ka 26 ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Aty andrefana kosa no somary mafanafana satria dia 32 ka hatramin'ny 35 izay maripana izay. Ny ambony indrindra moa izany dia izay 35 izay any Morondava any, raha toa ka 34 kosa aty amin'iny Mahajanga iny. Izay toetry ny andro izay ihany ary raha ho an'ny alatsinainy kosa indray dia somary mbola hita taratra ny tsokan'ny varatraza, mbola mahita orana malefaka aty amin'ny Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ka hatraty amin'iny Atsimo Atsinanana iny. Somary mbola mandrahondrahona hatrany moa ny ilana atsanan'ny afovoan-tany arahan'ny erika manify izy ho an'ny vao maraina raha toa ka ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana raha ho an'ny alatsinainy moa dia manodidididina ny 21 ka hatramin'ny 22 eo ny aty amin'ny faritra afovoan-tany, mbola 26 eo eo ny morontsiraka atsinanana, 31 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra kosa dia mbola i Morondava hatrany, 34 degré celsius, 33 kosa raha ho an'ny Mahajanga sy Antsohihy. Ny hamaranantsika izay toetry ny andro izay ary dia ho an'ny talata efa somary ho maina ny faritra maro manerana ny nosy ankoatra ny Morontsiraky ny Analanjirofo sy Antalaha ary morontsirak'i Sambava izany no ahitana orana manify ho an'izay talata izay. Raha ny maripana izany dia somary tafakatra kely hatramin'ny 24 ny aty amin'ny afovoan-tany, 27 ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, 32 ka hatramin'ny 35 kosa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Izay izany no mafana indrindra dia 35 degré celsius any Morondava any. Dia mankasitraka anao ary nanaraka an'izay hatramin'ny farany dia manasa anao hatrany ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.